Bala ni RCT zany tamin'ny dinabidoko taty iarahana amin'ny Luzclarita si tsazo pila rabarjona mazava ho azy manakorinareo ye ni RCT androany dia ibana amin'ny resaka fandriam-pahalemana nanao tatitra teo anivon'ny polisy fa nihidina ny tany fandriam-pahalemana mbola be ireo Ye, anu tanitsika ary ity ijomaka iray ity tsy zany fa i lendrema. Itatsika moa zany ny nisen'ny lendremaka anontanitsika izy hoe ena moa zany no mpisotro ronono amin'ny mpanindraka? Eny tompoko. Ena moa zany no jola randany? Eny tompoko. Ena moa zany koa moa no mpanolana zaza? Zaho kosa tsy nanao an'izany e! Zany zavatra any tena... De hono a, inona no tonga anao nanao an'izay asa ratsinao izay? Kakobonao ihany nge zany fa amin'izao le fiainana tena... Satra amin'ny aina mila milay mila drala. De hono a, nanao ahoana moa zany tena fiainanao tany am-ponja? Tena enjana mihitsy. Raha mba fantatrareo nge fa... Tena nataoko mihitsy ny anadinona. Mba aseho anay ary hoe inona ny asa ratsy fataonao? Fa manisa nampanovinao an'izany? Zany soka efa niala tamin'izany? Satroko amin'izao efa mba efa milamina ny fiainako, efa zavatra tsisy anona intsony amin'izao. Inona le tianareo ataoko? Bon, efa aty moa izany be saosy a. Mampiseho anareo tsy ny hoana izany jomaka izany. Tero, arao aho. Le PSC c'est où, hein? Anaka. Ah, pastera lalara sendra asana. Ah, zao ianao anaka. Salama tsara andeha ho asika izany. Ay, mastory, tompo tsara masazy. Ie. Zafady indrindra. Ah, ya. Ah, tena tsy ny eto moa izany iny a. Fanjaso le rehefa avy eo izay. Tsy fantatro laza! Tsy fantatro! Zaza maditra mihitsy lahy! Tsy tapitra lahy androany! De izay zany ny afaran'ny zalahy iny fa niverina tany mpikandrana indray ilendrema ka tso... Ina ty! Tsy fantatro! Nana tsiny de zay sy zay ary ny RJT atsika androany niaraka tamin'ny Luzclarita de zao pila rabarjona mazava ho azy dia mametra takely dedikasy kely ho an'ny velomena polete masina razinete apetrako etikete fa sasany andro dede velomarô velomarô.